Tompoko lasy tompoko vavy miarabantsika rehetra mpanaraka amin'ny matv am'izao alina izao dia mankasitraka ny famizanareo fitokisana an'ity télévision ity tafiditra ato anatin'ny fandaharana izay iarahanareo amin'ny sampana fampahalalam-baovao isaky ny alahady alina toy izao ianareo am'izao alina izao dia ny fandaharana l'actualité miaraba ary manasantsika anaraka hatramin'ny farany ny fandaharana amin'ity alina ity andriambavilanitra no vahintsika andriambavilanitra izay manana ny toerany sy ny andraikitra goavana na hito toerana na any ivelany arisan'ireo kandida izay nirotsaka filoham-pirenena ny tenany tsy izy akory zany fa ny docteur Emar Solovoangy izay manatrika antsika eto miarabanao docteur Emar misaotra anao manaiky ho vahin'ny fandaharana amin'izao alina izao. Miarabanao dia miarahaba antsika rehetra isa-tokantrano izay manaraka izao fandaharana izao ary saorana koa Andriamanitra ny tantana antsika ka tafahoana soamatsara eto androany. Ya, efa natsidika teo fa isan'ireo 270 ny faninana niditra ho filoham-pirenena kandida filoham-pirenena ianao dia nisy ny fanapahan-kevitra farany navoaka ny CES ary isan'ireo 5 menada izay tsy tafiditra intsony tao anatin'ny lisitra ianao. Ahoana ny fahitanao an'iny izay ngamba fanontaniana voalohany hoe ny fahitanao an'iny fanapahan-kevitry ny fitsarana manokana momba ny fifidianana iny makasika anao ary makasika an'ireo kandida telo izay tsy nakasitrahany fianakaviam-be rasam-pirenena hatramin'izay sy ny nanamoahana an'ilay lisitra vaovao indray. Voalohany indrindra aloha dia feny ary tsy nisy nikianina ny antota taratasy napetrakay tamin'ny 20 avril 2024 dia raha ny rafitra CES aloha dia tena tsara dia tsara fa ny fidiran'ny resaka politika ao anatin'ny fitsarana no tsy nety satria misy an'ilay fitenin'ny olona mahay lalàna manandasa be izay hoe raha ny politika miditra amin'ny fitsarana dia mialao ny marina ka tsy ekenay zany ny fanilikilana ny filatsahana hirotsaka ho filoham-pirenena satria tena ara-dalàna tsy azo kianina ny antota taratasinay. Zany hoe miendrika fanapahan-kevitra politika fa tsy tena mifanaraka amin'ny lalàna iny fanapahan-kevitra navoaka ny CES iny ny fahitanao azy. Zay ny fahitanay azy satria raha ny tamin'ny 20 aogositra no nivoaka iny lalàna iny zay tsy nahazo fanambarana mihitsy. Taty amin'ny 20 aogositra zay vao nahazo ny fanambarana hoe misy an'izao fitoriana ohatr'izao fitoriana ohatran'izao ny mikasika anareo fanambarana hoe afaka mitondra fiadiana sy manome fanazavana amin'ireo fanakianana tsy afaka nitondra an'izany ny tenanay. Zany hoe tonga dia fanapahan-kevitra fotsiny navoaka ny fitsarana manokana fa tsy natsoina na nangataham-panazavana ianareo kandida izay nato tao anatin'ny hazakazaka. Zay ny tena marina. Ya, teo anatrehan'iny fanapahan-kevitra iny tsy nakasitraka azy ianareo inona ny dingana ny herisona misy hoe fampakarana raha ampakarana dia sehatra ohatran'inona no iverina hitondrana an'izay olana ara-pitsarana amin'ny resaka fifidianana izay zany zao. Ny nataonay voalohany aloha dia amin'ny resaka lalàna satria mbola lalàna iny voaka iny dia tsy maintsy koa zany tonga dia lalàna no amaliana azy aloha dia ny fangatana nataonay voalohany aloha zany dia tsy nekendreo dia mbola zany hijery indray zay ny fomba ahafahanay maneho ny hevitray satria tokony hisy lalàna matotra amin'ity firenena ity satria raha tamin'ny CES voalohany lalàna iny ary rafitra tena maty-paika tena androm-pirenena iny ary raha zareo no laza hoe ara-dalàna ny antota taratasinay dia nahoana ary 4 volana aty aoriana zay tsy nampandrenesina akory ny anay hoe tsy ara-dalàna tampoka indray le izy. Amin'izao fotoana izao misy fiaraha-miasa ve eo aminareo samy kandida izay nahitsana tsy nondraisina intsony tao anatin'la lisitra sasa miado any tenany zany nareo amin'izao. Amin'izao aloha mbola tsy mifampiresaka zahay satria mbola mieritreritra hoe mbola misy zany no hoe fomba ahafahana miady amin'ny resaka lalàna satria mino afa misy lalàna matotra eto amintsika eto amin'ity firenena ity ka mbola manantena zany zahay ny hoe io lalàna ihany no entinay hiadiana ka raha ohatra moa ka tsy mety zany
raha tsisy lalàna eto amintsika dia tsy maintsy hoe hiakatra ambony amin'izay zany anay hoe ahoana nanaovana anazy amin'ny firaisambe pirenena na amin'ny ataontsika hoe régional zany any Afrika aloha raha ny ao koa mbola misy hoe ny lalàna ao tsy misy lalàna matotra dia mbola tsy maintsy alefa any amin'ny international any amin'ny firaisambe pirenena. Ny zava-misy anefa docteur Emma Rasolovoangy ny fianakaviam-be raisam-pirenena dia fa nidery na ny félicitation ny CES tao arinany ny fanapahan-kevitra navoakany iny zany hoe manohana ary makatohana iny izy azo everina misy ny fampakarana ataonareo fa ny androm-panjakana lehibe amin'ny sehatra iraisam-pirenena na régionaly aty Afrika dia iverina amin'ny fanapahan-kevitra toy ireny izy satria fa mazava be ny teniny zareo fa tsy maintsy misy ny fifidianana amin'ity taon'ity na ahoana na ahoana. Ny zava-misy dia noho ny resaka tamin'ny zareo zao dia gaga zareo hoe hay zany ny zavatra nitranga nefa efa nitaorinan'ny listra ny voaka zay zany no nahazo an'le taratasy avy any amin'ny tribunal avy amin'ny CES iny taratasy iny no vonetinay tany amin'ny firaisambe pirenena gaga tena gaga zareo hoe zany hoe tsy nahafantatra zany tsy nahafantatra mihitsy tsy nahafantatra ny olona nitondrany satria tany amin'ny Nations Unies no tonga dia nandehany anay Nations Unies tsy nahafantatra an'le procédure le zavatra natao teto fa zareo tao amin'ny SADC sy zareo tao amin'ny EU zany hoe European Union Vondrona Européenne ka mila miakatra ambonireo zany hoe efa nisezira nandray an-tanana le rarahary nitondra azy tany anivon'ny firenena mikambana mihitsy zany fotoana zao dia lasa manahoana ny tohin'izay am'izao dia hitantsika eo aloha fa mbola ampanaovana ny an'izay pikarakarana an'izay dossier zay. Iny ny fanapahan-kevitra ny CES namoaka ny calendrier na ny tety androm-pifidianana ny senity taorinan'iny ho an'ny fiodinana voalohany amin'ny 5 oktobra sy ny fiodinana faharoa izay ampiarahana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka eto amintsika. Ho anao manokana matoy ianao ny rotsaka na ny fahavonona rotsaka dia manaraka akaiky ary manana fijerinao ny toedra ara-politika sy ny raram-pirenena ahoana no mety ho fiatraika n'iny fanapahan-kevitra ny CES iny sy ny firosotsika ny fifidianana aorinan'le fifidianana atao inona ny mety zava-rehetranga ahoana ny fomba fahitanao zay hitondra filaminana ve sa mety voamaika ampisavorovory ny toedra raha eto amintsika ny fahitanao azy hatramin'iny voan'ny lista iny aloha dia efa betsaka ny savorovory betsaka ny mivory eraky ny ataontsika hoe distrika betsaka ny olona mikasany andeha hidiny an-dalabe fa atao hoe alao ataontsika mpilaminana ity zavatry ary tena betsaka ny tsy faly ataontsika hoe ataontsika hoe 700 ny mponina angamany malagasy tsy faly ary naneho an'izany ty faliany zany tamin'ny télévision tamin'ny fomba isan-karazany zany reny olona reny dikan'izay tsy misy ny filaminana eto amintsika amin'izao fotoana izao ka ny fanontaniana tiako apetraka dia ty raha amin'izao misavorovory zao ary ny olona tsy faly dia andeha amin'izay la fifidianana dia rehefa tonga eo ve le olona voafidy ny olona mieritratra hoe tsy voafidy mbahoaka io dia ahoana ny hafaran'izay izy ve ny filaminana hipetraka eo ve ny olona iny sa après quelques mois dia voatahaka eny ambava fozy izy ny olona dia miongana indray satria fa hitantsika ny zavatra mitranga amin'ny firenena maro manodidina atsika ny any Egypte ohatra any Mali ohatra satsika ny tany Tunisie tany Libye raha ny Egypte reny no alaitsika isa-taona zareo mifidy président nanomboka tamin'ny 2011 satria tsy akatoaviny ao anatin'ny otakotaka sy ny fisavorovoriana sy fikorotana nanaovan'zareo an'le fifidianana satria voatery ny hoe firaisambe ny pirenena hany ka vita hatratra le tanjona mitsangana tokoa le gouvernement fa le mponina zany tsy milamina hany ka le crise mitohy ihany ary atahorako mihitsy hoe hitranga eto amintsika zany satria efa firenena maro no hitrangana zany zavatra zany ka nieritreritro koa hoe raha roso ary ny fifidiana satria efa hoe lava loatra le crise ka hoe ny olona zany hoe ny olona afaka hifidy ihany ny fidy fa ny akamaroa zany
mety tsy fidy mihitsy ary atao hoe sanction voateur zany hoe mety 3 isan-jato ny vahoaka malagasy ihany no mety andeha hoainy amin'ny tobim-pifidianana dia ahoana indray ny andraisana an'izay valiny izay fifidianana zay amin'izay fotoana izay hoekena sa tsy hoekena ankoatran'izay koa amin'le resaka hoe le korotana mety hoe hisy amin'ny mandritra io fifidianana io zany mbola misy miresaka daholo ahoana ny fahitanao ny fiara-miasa sa le fihetsiky ny fianakaviam-beresam-pirenena indrindra ny vondrona regionaly tahaka ny SADC aty Afrika satria naka ohatra sikisary na sema ny zavatra mitranga aty Afrika ianao ary ny zava-misy aty amintsika tany afrikanina daholo no hitrangan'izany rehetra rehetra zany ahoana ny fahitany docteur Marasolo Voangy an'izay toerana misy ny fianakaviam-beresam-pirenena sy ny SADC izay metrahana fitokisana amin'ny famahana olana aty Afrika indrindra ny firenena afrikanina aty atsimon'ny Sahara izay sahan'ny zareo moa zany ahoana ny fahitanao an'izay tena mipetraka amin'ny toerana tena misy azy ve ny SADC sa marina ve ny ayain'ny olona hoe to manitsaka n'ilay fiandrianana sy ny tena maizy ny firenena ny zavatra fanapahan-kevitra raisina indraindray ny SADC aloha hoe anampy miezaka ry zareo miezaka zany zareo mba hamahana ny krizy dia efa impiriny solo moa zao ny président izy io efa imbetsaka ny antony dia misy zany soro-dalana hitan'zareo hoe mety dia arahany iny avy eo bloqué iny zavatra iny ka le izy nge tsy dia tena hoe ny SADC no afaka nyo krizy io fa tsika malagasy raha vao tsika malagasy no tsy tonga saina zany hoe tonga saina atsika fa hoe tsy hoe mahafaka ny olo mahavoavaha ny olona io entre tsika malagasy na inona ataon'ny SADC io na ataon'ny SADC io tsy ho voavaha io satria tsika manana ny andriandry na dia ao anatin'ny krizy ary tsika malagasy mbola manana zay mamalagasy azy zay ka hitatsika zao ny tsindry azo lenana azo atsika teo hoe ny misy hoe esory reto satria tereny firaisabe-pirenena dia esory reto olona reto dia avy eo nefany tsy manaiky hoe ny eto amintsika zany ny eto amin'ny Madagasikara zany tsy manaiky hoe fa maninona ny tsindritsindrina ohatran'izany zany hoe ny tiako lazaina zany dia hoe raha vao tsy manaiky ny eto toerana na dia tsy ny SADC na ny zareo fivondronana Europeana no hamaha ny olana eto amintsika fa tsy maintsy atsika malagasy ihany dia zany hoe le fampihavanana pirenena io zany tsy maintsy atao ny hampihavana atsika malagasy hisian'ny dialogy hisian'ny fampiresana amintsika malagasy mba hiverenatsika am'le tokony hiverina any amin'ny base mihitsiny zany tsika le soatoavina malagasy reny tokony hiverina any tsika amin'ny fondation tsika mihitsy zany tokony hiverenatsika fa any misy ny tsy mety dia reny fondation ny soatoavina malagasy malagasy reny no ataontsika tena ataontsika hoe matanjaka tsara avy eo amin'izay tsika miakatra mifampiresaka mifampidinika avotavoatsika amin'ity krizy ity fa raha vao hoe olona venevelona dia anefitefany izy ity hoe zao ataovy ity ny lista mboamboareo ty lista ty dia mivoaka amin'ny krizy io mba hirosotsika amin'ny fifidianana dia hitatsika zavatra nitranga isaky ny 10 taona dia misy krizy foana eto atsika ny atsika zany mba isan'ny 10 taona fa ahiko mihitsy amin'izao raha tsy voavaha io isa taona dia isy mifanonganam-panjakana ianao manokana zany amin'izao mahita hoe tsy mety ny anatanterahana fifidianana amin'ity taona ity mety ka mety mihitsy ny anaterahana fifidianana amin'ity taona ity fa ny rariko dia mba hisy ny fitoniana mba misy ny fandaminana tena hoe tokony zany mba hifandamina aloha mba tsy fisiany fisavorovorona hita eny be sy ny maro mihitsy ny zava-misy raha mivoaka velanao dia maheno tsara mihitsy hoe ikorotana re reny zany tokony hisy mihitsy ny fitoniana ny fampitoniana alohany atao hoe apaisement zany alohan'ny fifidianana azo tratrarina mihitsy zany azo atao zany azo atao mihitsy misy tokoa ilay ezaka izay fanelanelanana sy fampiaonana ataon'ny FFKM atao hoe onezaka fampihavanana fampiaonana anazy evatra amin'ny raha lamianaka indrindrandrindra izay atao hoe
no raisiny fianakaviam-pirenena sy ny sadek ho karazana pilina andro tao anatin'ny famahana ny olana teto Madagasikara tamin'ny famiatrahana an'ilay hoe carte mouvance. Ahoana ny fahitan'ny docteur Marasolo Voangy anio? Hitako mety ny hevitra iny le tianao resana le sommet mety ny hevitra iny satria amin'iny misy condition anankiray izay tena goavana zay famerenana ny président Marc Ravalomanana eto toerana zay aloha condition anankiray mba hisian'ny zay vao mety izy le sommet nefa io hitatsika rehetra hoe betsaka ny tsy manaiky amin'izao fotoana izao ny iverenany eto noho ny antony maro samihafa ka eo zany hitako hoe blocage raingeza be nefa raha tsy miveriny eto izy dia ny zava-misy dia tsy hisy le sommet dia tsy ho raikitra zay programme tianjareo atao zay ka io zany tokony iarahana midinika haingana dia haingana ny fomba hamahana io satria hitako anisan'ny vahaolana io. Raha ny data mipetraka moa zany dia vinavinaina eritreretana hoe any amin'ny 7 volana septambra no eritreretina ampisana zay fampiona an'izay ho anao manokana ve ilaina mialohan'ny fifidianana fanatanterahana an'izay isan'ny fipetra isina fitoniana ve zay sa mety vao mainka hiteraka savovo satria ny FFKM mateny Andohalo tena napaka fa tokony Andriamatoa Marc Ravalomanana fatatenany ny tonga eto Madagasikara ary izy no manao soni ny fifanarahana vaovao zay ho apetraka eo anivon'ireo efa tota zay ampionina ireo dia mipetraka ny aya hoe raha tonga eto Andriamatoa Marc Ravalomanana inona mety zava-rehetranga milamina ve ikorotana ve ho tanteraka ve ny fifidianana ahoana ny fomba fahitanao an'izay sy ny hevitra mikasika azy? Io aloha dia tokony mbola ho dinidiniana tsara mihitsy tsy zavatra mora valiana mihitsy ny fanontaniana raha iny fa tokony na ny fitondrana malagasy ny FFKM ny vondrona iraisam-pirenena ny sadek zay rehetra ataontsika hoe exécutoire ny hoe tokony hanao an'le asa zany tokony handinika tsara no mety fiatraikany ny fiverenany président eto amintsika io zany tokony tsy angatahan'andro fa tokony mba hodinihana akaiky io zavatra io zany ary mety tsara mihitsy ny anaovana tokony ary tsy maintsy angamba ny tokony lazaina hoe tokony hisian'io alohan'ny fifidianana tokony eo anatin'ny filaminana no hisian'ny fifidianana satria fa haitsika ny zavatra hitrange dia mbola mitapy masotsika hoe lo fonsa ihany dia io ny hitako hoe aleo atrehana ny zava-misy dia vahana ny olana toy izay mody tsy jerena zay ny resaka politika amin'ny akapobeany fa ianao manana andraikitra goavana na hitotoerana na misehatra resam-pirenena ihany koa tsy niraisina moa zany ny filatsahako fidianao iny ianao nefa dia azo antoka fa manana fandarana asa be dia be izay nieritreretinao tanterahana raha toka tafiditra eo amin'ilay toerana ianao atao ahoana zany zao ireo programme rehetrarehetra zay novinavinain'ireo satria atreto zany ianao dia efa tapaka ny lalana hoe tsy tafiditra ao anatin'ireo mpifaninana ny docteur Marasolo Voangy ahoana ny fomba ahafahanao eritreretana hitondrana le anjara biriky sy ampiarana andro tetikasa fampandrosoana be dia be ny eritreretinao hoe hoentina ho an'ny Madagasikara zao aka ny antony nilatsahako dia mba hitondrako ny anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny firenena ka amin'izao fotoana izao zany tsy maintsy zany atao aroso ny fampandrosoana firenena io ny antony dia zao mbola misy milaza hoe mety tsy hitranga amin'ity taona ity zany ny fifidianana ny atahorako nefa dia efa sahirana betsaka ny tsy manana na asa betsaka ny vahoaka ataoko hoe eo amin'ny 700 eo ny malagasy no tsy anaza sahirana ataoko hoe sahirana nohanina androany tadiavina androany ka raha sendra ka hisy ny savorovoriana misy miteny hoe mbola hisy transition vaovao za dia matahotra ny azoko atao zany tonga dia aroso avy hatrany ny fampandrosoana hanomezana asa be dia be ho an'ireo olona tsy anasa zany hoe aroso hatrany zany ny fampandrosoana amin'ny resaka amin'ny lafiny isan-karazany fomba ahoana no eritreretanao mitrahana an'izay hoe famoronana asa ho an'ny tsy anasa izay tsika ao anatina fotoana tetezamita ahoana ny fomba anatanterahana an'izany ny famoronana asa zany amin'izao fotoana izao
raha ohatra ka mangataka amin'ny fitondrana zao aloha na dia eo anatin'ny teteza mety ara azo ny fitondrana tsara ny miara-miasa aminay zany a sy ny vahoaka malagasy zay te hampandroso ny firenena mangataka zany hoe raha riana zany a mba havela ny fitondrana ny malagasy zay te hampandroso ny firenena hanao ny asany satria tsy ho vitan'olona ray tsy ho vitan'ny fanjakana ny eo amin'ny gouvernement rery koa ny fampandrosona ny firenena fa tokony malagasy tsy rairay ny tokony handray anjara amin'io ka ny anaovana anazy zany dia zao efa mahita satria efa ela be no eritreretina hampandrosoan'ny Madagasikara aty manomboka tany amin'ny 10 dia efa misy programa ngeza be anay amin'ny resaka herinaratra satria efa nitety amin'ny Madagasikara zany tena anay a nefa trany amin'ny dégocier zany hatrany Toliara hatrany Majunga hatrany atsimo hatrany amin'ny atsimo atsinanana iny Fianarantsoa ary anisany problème zany hoe olana ray goavana iarahany rehetrarehetra dia io resaka herinaratra io dia io no efa nitadiavana solution ary efa nahita ataontsika hoe totam-bola maromaro zahay mety mahatratratra any amin'ny ataontsika hoe 800 millions dollars any zany fanampiana efa ela ny karokarohana an'io ary io zavatra io dia raha tsy appliquena ato ho ato satria misy délai ny zavatra rehetra mila zany io zavatra io ny atota taratasy hanaovana n'io kanan'io vola io mila tsy maintsy tonga avant ny 30 septembre kanefa n'io afaka tonga dia hoe manatsara na mamorona ny manatsara ny resaka fizarana ny herinaratra na barazy zany sady mamorona asa le izy mamorona asa amina jatony amin'ny arivony mihitsy io zavatra io nefa ho very fotsiny satria ny dia leo zany atomboka le izy amboarina dossier satria sady manampy ny olona amin'ny asa io no manampy koa amin'ny firenena amin'ny resaka herinaratra misy be dia be ohatran'izany efa nikarakana any amin'ny resaka fanamboarana lalana ery Madagasikara amin'ny resaka fambolena sy piompy fanampianan'ireo mpamboly be dia be ireo eo amin'ny fampianarana sy fanabeazana koa efa misy tetikasa tsara dia tsy tiana ho very fotsiny reny zavatra reny satria ny esorina tao amin'ny hoe latsaka ho fidiana ny tenanay fa aleo tonga dia omena amin'ny vahoaka satria efa mijaly ny vahoaka ka raha ohatra hoe ny vahoaka milamina manana asa mahavelona ny ankohonany ny fanabeazana mety anisan'ny fampihavanana sy ao anatin'ny apaisement koa zay zavatra zay ivirina amin'ilay resaka angovo sy ny herinaratra docteur Marasolo Vangy ny fahitanao ny politika akapobeany mikasika ny angovo eto amintsika ve afaka miantoka ny fisian'ny risim-pony olon-tsotra na mpandraratsotsotra anao hiditra eo amin'izay sehatra zay anome tanana n'ilay sehatra sady amoronasa atreto raha misy raha Madagasikara mbola ampimamba ny orinasa tsirama zay misy ampampetsaka ny fanjakana aloha ny fitantanana ny angovo amin'ny herinaratra ary na misy aza ny fikambanana na mpandrara sasatsasany any ambany vohitra miditra amin'ny resaka io dia somary misedra olana ihany matetika ngamba mety efa fantatra ohatra ny zavatra nitranga tany fandriana ahoana ny fahitanao an'ilay politika akapobeany amin'ny resaka angovo eto Madagasikara mba hanomezana tosika sy fampirisihana ho an'ny olona manana hoentimanana manana fahaiza-manao ohatra anao ohatra dia hisehatra eo amin'ilay izy anamorana an'izay fahamandray anjara sy mitondra anjara-pirik'izay io aloha mbola tokony mihitsy jerena kaiky fa henoko ny olana isan-karazany tranga amin'ny hoe fanjakana no tompony io tsy maintsy mifanaraka amin'ny fanjakana fa mino aho satria efa tena latsaka katerena ny firenena betsaka ny tsy anasa irariana mba hisokatra ny eo amin'ny fitondrana mba hanome rariny hanome lalana zany ny mpandrara tsy miakina fanjakana handray an-tanana amin'ny fanatsarana ny herinaratra eto amintsika zany hoe volonté-ny eo amin'ny fitondrana hiany zany io zavatra io nefa ny raha ohatra ka vahoaka malagasy koa mandray andraikitra tena hoe ilainay ny any amin'ny fokotany zany ny any amin'ny district ny any amin'ny commune no tena amin'ny teny hoe ilainay ity zavatra ity
dia tena zao miara-miasa zany amin'ny reny commune sy ny distrika sy ny fokotany reny dia reny no saina mangataka hoe tia ny zavatra ilainay dia nefa tia misy vola sy fitaovana sy ny rehetrarehetra azo manao dia miara-miasa zany amin'ny fanatsarana ny fari-piainany tsirairay dia tokony hoe misy ny fifankazahoana amin'izay fotoana izay. Ianao manokana ve tsy mihevitra fa mety ho mora kokoa ny fahafahanao manatanteraka amin'ny programanao raha manana toerana ao anatina fitondrana ianao eto Madagasikara? Zay tena mora aloha zay na tonga nanylatsaka e hoe mba hanamora ny fampandrosoana. Dia ny tiako hatongavana amin'ny fanontaniana mantsy hoe ahoana ny ahafahanao miantoka hoe hitondra n'ilay fandarana asanao ianao nisy datsany teneninao mikasika an'ilay atotam-bola nylazaina teo fa ny zava-misy raha amin'ny resaka politika ankapobeny sy ny lalàntsika tsy ho vetivety ny hanovan'izany. Hatraiza ny ahafahana miantoka hoe ho vitan'ny docteur Emara Solovoangy ny anao an'izay nofinofiny izay ao anatin'izao fotoana mampisy crise zao. Hatraiza ny mety ho sakana amin'ilay izy satria ianao zao sady tsy ao anaty fitondrana no mbola vailika indray ianao amin'ny azakazaka mba saika hidiranao haka toerana izay ndraiky ao anatin'ilay fitondrana. Dia eo no nanaovako antsoavy tamin'ny lakamisy teo hoe zay malagasy manana ny traikefa sy afaka miara-miasa amin'io resaka hoe hanatsarana ny herinaratra eto Madagasikara hoe dia mba miaingavy handeha ho any amin'ny bureau hiaraka hidinika satria io zavatra io zany efa nikarakarana efa ela ary efa ho haza io vola io fa mety ny eto Madagasikara zany ny mpitondra no mety blocage-n'io ka misy olona mino fa misy olona nao amin'ny fitondranao azy tena tia tanindrazana ary afaka miara-miasa aminay hatafavoahana an'ity zavatra ity ary ny vahoaka mihitsy ny angaviana sy ny mpandrarà rehetra satria io vola io dia efa vola efa azo antoka ary io tsy trosa io tsy trosa io fa fanampiana hoe efa nazavaiko tany hoe misy ohatran'izao problème à Madagasikara noho ny hoe resaka amin'ny herinaratra zany le délestage ity moa hitantsika ny conséquence an'io ny amin'ny rehetrarehetra mihitsy dia io ny azavaiko any hoe mila an'izao dia efa nitadiavina hoe aiza ny ahitana ny vola hoentina namboatra zay dia hita le vola dia le projet koa efa nangonina ny tetikasa zany efa nangonina eraky ny Madagasikara satria efa nitetezina daholo Madagasikara efa hay hoe aiza no sina an'izao fa miandro fotsiny zany amin'le hoe fomba hiaraha-miasa amin'ny fanjakana hanombohan'io asa io ka na dia hitatra ny eritreritiko na dia hitatra ohatran'ny ahoana ary ny fifidianan'io rehefa mahanana asa ny olona any manko ny anany tena tiako tongavana efa mijany ny olona dia tokony hoe tena hoe tsy afaka miandry tsony raha vao mihitatra koa io fifidianana io efa mijaly ny olona dia leo ny olona zany aleo tonga dia miara-miasa amin'ny vahoaka mitsinjo ny vahoaka hoe mena asa omena ny herinaratra ny tsy arenina zany ny fari-piainan'ny vahoaka malagasy efa tena sahirana. Akoatra ny sehatrasany amin'ny angovo sy ny herinaratra raha mandeha eto Antananarivo ianao dia mahita fa saika lasa mpivarotra daholo ny akabeazany mponina eto Antananarivo rehefa kelikely mety hiverina amin'ny takalo na ny taraoka indray angambotsika ao anatin'izay mariny hoe amoronasa ianareo ao amin'ny sehatry ny resaka herinaratra mety mitaky fahaiza-manao farafahakeliny zany fa nakabeazan'ny olona very asa teto dia ny mpiasa ny zone France na ny faritra ny orinasa afakaba azafady ahoana ny eritreretinareo hoe vahaolana akamehana aloha ao anatin'ny tena tombotrezaka très court terme hamahana an'izay olona zay satria betsaka amin'ny malagasy nampony eto andrenivohitra nge tsy misakafo fa tsy indray mandeha isan'andro sisa ohatra nitady vahaolana an'io tokoa ary nandeha tany Washington DC mihitsy zao nanadiady an'le fond le Millennium Fund efa hainy rehetrarehetra iny hoe mba ahoana ny fomba amerenana n'iny zany fa hoe vahoaka malagasy fa zay ny insistevako tany fa mijalo amin'ny vahoaka malagasy dia io zao ny zavatra tena hoe mampalahelo satria le olona nikarakara nanao dossier n'io mihitsy no nyresako fasafasy nanadiady dia efa tsy possible ntsony zany iny le Millennium Fund zany tena hoe niano ilena tanteraka no foanana tanteraka tsy ao anatin'iny ntsony zany Madagasikara zany hoe dia eo koa le zone France manko le AGOA le Growth and Opportunity Act na tonga ny zareo aty satria le resaka hoe taxe zany iny koa na natonako tany apotony koa iny zavatra iny na adiadiko
hoe azo verina haingana ve izy iny fa mijaly ny insistevako tam'le izy hoe ny sanction ho ny gouvernement malagasy fa ny vahoaka ny victime azo atao ve mamerina an'ireny ho an'ny vahoaka mba hitsinjovana amin'ny vahoaka de malahelo fa de navadika anay tokoa ny atota taratasy mikasika an'iny de misy soratra ngeza be hoe annulé koa iny zavatra iny fa taorina le fivoarany toera raha teo amintsika faraparany teo ve tsy azo eritreretina mety ampiverina Madagasikara ao anatin'ilay tsenany agoa ohatra satria fa misy fiovana miha tsara raha fijerina fianakaviam-pirenena-pirenena de iny zany de mbola mila miverina zéro tsika amin'iny tena mila miverina amboalohany mihitsy zany hoe bosy Madagasikara mihitsy zany miainga miainga tsy maintsy misy fepetra ataotsika critère zany mba tonga atsika qualifié amin'iny zavatra iny miverina zéro tsika zao mila miqualifié ndre mandeha zany tsika mety firy volana firy taona vao iverina zay zany arakaraky zany hoe tsy maintsy mitsangana aloha zany ny fitondrana démocratique ekena de mbola tsy maintsy eo zany le hoe fiarovana ny zon'olombelona sy ny rehetrarehetra misy condition maromaro tsy maintsy nijerevana zareo aloha iny a hoe tena hoe misy tokoa reny le condition reny valable zay vao manomboka indray ka iny zany ny solution zany mahatonga anay tonga de miteny hoe les zones France zany le iny zany raha ohatra ka hoe mba aingana atsika amin'ny fikarakarana famerenana an'ireny hoe démocratie eto amintsika fanajana ny zon'olombelona sy ny liste rehetrarehetra reny mety vitatsika ho anatin'ny enim-bolana angamana farafahaingana aorinany zany hoe tsy solution à court terme zany iny fa le solution à court terme zany de le tonga de ampidirana an'le vola am'le herinaratra eto sy le vola amin'ny fanamboarana lana sy le vola efa hita iny azo tonga de appliquena dans un mois 2 mois iny zavatra iny rehefa mandalo crise ohatr'izao tsika dia mibaribariny hoe tsy afa-miala fa tsy maintsy miankin-doha ary tsy maintsy mifatotra amin'ny firenendehibe Madagasikara ianao manampahaizana amin'ny resaka solika manampahaizana amin'ny resaka arena ambanin'ny tany ary angamba tsy atory zany fa ianao de matsapa fa manana zay aren'izay Madagasikara inona ny fahitanao azy ianao ihany ko isan'ny andriambavilanitra isany hoe be mari-pahaizana indrindra era-tany raha fandinianao ny toejava-misy eto Madagasikara ny tany firenena sasany zay lasa lavitra nefa tsy manana an'izay atohanana Madagasikara zay nahoantsika no tsy maintsy mbola voatery miankin-doha tsy maintsy mbola mitambitamby firenena vahiny foana nefa manana arena be ty Madagasikara ty io de avy amintsika ihany marina fa tsy rediredy raha miteny aho efa miteny tamin'ny olona teny hoe manan-karena Madagasikara tsy nofinofy ary efa fantatry ny be sy ny maro fa manana arena tokoa tsika ary raha ny ataontsika hoe amin'ny hoe ananatsika daholo zany fepetra rehetra hahafahan'ny Madagasikara ho indépendant ananatsika ny olona ananatsika ny fahaizana ananatsika ny fitaovana ananatsika ny harena ananatsika zany fa tsika zany mila mahay mitantana sy manamboatra an'ireo hatongavatsika amin'ny fampandrosoana mitovy raha tena hoe resaka harena sy fahaizana zany malagasy mahay tena mahay fa tsika fotony zany mbola tsy nahay tsara namola vola sy ny tantana an'io hatongavatsika amin'izany fahaleovantena tanteraka zany de zay na tonga na hoe ilatsaka hoe andao hatao satria fa haiko hoe ireto daholo izy fa mila zany amboarina hitantanana tsara atao voatsika amin'ny fahaleovantena tanteraka ka ny problème aloha voalohany corruption io tena poizina be mihitsiny poizina ary tena poizina tena tsy azo hoarina mihitsy raha vao misy an'io tsy tafavoaka eo zany hoe efa nisy teto amintsika nefa io zavatra io ka raha-pitahaina ohatra Malaisie sy Norvège tsy manana raha miresaka pétrole fotsiny fa mbola tsy miresaka le grande mine zao Norvège tsy manana pétrole mihoatra ny atsika ireo nefa zao Norvège anisany modely amin'ny firenena farany manan-karena ary ny zanaka zao mbola manan-karena atsika zany raha ny rafitra eto amintsika ny mety tsara mangarahara tsara tatana olona mahay mitondra atao jitsika hoe olona tia tanindrazana olona matatra an'Andriamanitra sady manana ny traikefa zay fotsiny de ampiarina daholo rehetra reo de tafavoaka tsy areo anatin'ny fotoana fohy de ho tody zany hoe tena opportunité
azotsika atao mihitsy ny tonga Madagasikara développé zany satria efa edy daholo ny rehetrarehetra. Ny zavatra tsikaritra nefa Docteur Marasolo Voangy ny mpitondra rehetra teto izay naneho fahavononana raha resakantsika ny solika na pétrole tena hoe hoentitra amin'ny fitantanana izy satria rena Madagasikara dia voahozongozona ary miafara amin'ny fialana eo amin'ny fitondrana mahatonga ny olom-pirenena mpanara-baovao eritreritra hoe tena mbola misy tanana mafy sinjana be any fa rehefa io tena tanjaka Madagasikara io no ezaha malagasy hoe hofezina dia tsy maintsy misy foana ny fikolontanana eto amin'ity firenena ity. Io le teneniko hoe ny fiankinany dohatsika amin'ny any ivelany sy mbola tsy ahafahantsika miala n'izay fatotra izay hatramin'izao. Ie, zao zany raha ataontsika amin'ny ohatra malagasy tsika zany mbola miankin-dohatra amin'izay efa 3 taona nahazoantsika amin'ny fahaleovan-tena fa hatram'izay zany tsika mbola tsy niezaka mihitsy hoe hijoro amin'ny tongotra anankiroa fa tsy miankina tena hoe tsy mangataka vola foana zany avy any ivelany matoky tena fa hoe io harena ambany tanytsika io no hoentina hanavotana hoentsika hanohanina ny toekarentsika ka efa ny zava-misy nefa hatram'izay zany mbola tsy tonga tany angambany hoa ny eritreritry ny mpitondra na hoe tsy nieritreritra ny hoe hamerina n'io harembe io amin'ny vahoaka sy tsy nieritreritra izy hoe io no andeha hanohanina ny toekarena mbola tsy tonga tany angamba ny eritreritra ny zareo fa raha ohatra ka anona sitsika azy vita tsisy tena hoe raha satria raha ny harena raha ny ataontsika hoe raha ny pétrole fotsiny satria ao ny tena nanaovako fikarohana efa 30 ans zany ny efa hita eto amintsika ne ary fantatry ny eran'izao tontolo izao ty zany hoe ataontsika hoe proven reserve zany hoe réserve azo avadika vola zany hoe azo vokarina amin'ny alàna fitaovana misy eto amintsika ny alalan'ny teknôlôjia misy sy ny olona sy nrehetrarehetra efa amin'ny 3 milliards de baril izy io paritaka eto amintsika tsy amin'ny toerana anankiray fa misy eto ambony tany ao amin'ny ataontsika hoe ambany akibon'ny tany misy koa ny ambany ranomasina raha reo fotsiny nefa no avadika vola dia afahantsika manao collatéral zany hoe afahantsika tena hoe maka ny vola afahantsika mideveloppe an'ireo sy developpentsika ny économie malagasy vola be tsy tokony tsy foroana io indrindra matsy no mipetraka le olana satria zao tontolo zao dia mahafantatra ny atao hoe toerana stratéjika misy amin'ny Madagasikara mahafantatra n'ireo otrikarenina be nylazainao ireo ary matoa Madagasikara tsy tafarina ara-toekarena dia betsaka ny mihevitra fa mbola misy endrika fanjanahana amin'ny endriny vaovao ary mahatonga ny olona eritreritra aza hoe tsy anaiky candidat mety hanohitra azy mafy mihitsy ny fianakaviam miaratsam-pirenena satria iza moa fa tsy ny firenena dehibe daholo no ambadika izay dia miverina amin'ilay ohatra nyraisintsika mianata-mianaka teo hoe raha toa alefa ny fifidianana amin'izao fotoana izao raha toa araka ny eritreretanao koa hoe 300 isanjaton'ny vahoaka malagasy ny tonga mifidy ka olany amin'izay 300 isanjato mpifidy zay zay filoha hiakatreo ny dikany marefo izy ka raha misy ny fihetseham-bahoaka eto tsy makasitraka azy satria tsy legitime tsara izy zany mazava ho azy fa tombontsoa amin'ny fianakaviam miaratsam-pirenena sy ny firenena dehibe zany satria tsy maintsy ezaka isarangotra mila fiarovana amin'ireo firenena goavana zay mpitondra tonga eto zay rafitra zay ahoana ny eritreretan'ny Docteur Marasolo Voangy ahafahantsika miotra miala ao anatin'izany zavatra zany satria raha mbola tafiditra ao anatin'izay système zay foantsika na matsapa raha ny malagasy hoe manan-kareny zay tokony hitantan'izay dia na ny politika akapobe ny etantanana ireny tratra ny top down avy amin'ny firenena dehibe foana koa matetika zay tonga mihitsy zao ny fotoana fantatry ny vondrobe iraisam-pirenena ary fantatry ny firenena rehetra matanjaka ireo ny fisian'ny harena eto amintsika ny malagasy zany ny tokony ho tonga saina amin'izay mialatsiny raha nome ohatra le tamin'zaza kely zany tsika zanahana tsika tany aloha tany nahazo ny indépendance nahazo ny fahaleovan-tena tsika tamin'ny 1960
teo zany tsika ohatran'le le zaza hoe zanana zaza zany tsika tazaina de avy eo amin'izay hitanareo misy hoe zaza de mpinoana kely aloha minono am'reny de misy zany hoe reny sy zaza de ny reny io manome sakafo manome mamana mampinono ohatran'izay de zatra tao anatin'ny 3-5 taona tsika ohatran'izay de efa tsy azavaiko efa azo be sy ny maro angamba ny azoko lazaina amin'izay raha tsy ho tazana io zaza io zany hoe tsy maintsy manapa-kevitra hoe ho tazana tsy tiany reny ange raha reny sy ny zaza zao amin'ny maha olombelona tiany reny iny zaza iny tsy tiany foana iny ampinoana fa tsy maintsy tonga ny fotoana tsy maintsy tapahana ary tsy maintsy avela rety de eny le zaza mijalijaly eny io de fahanana amin'ny fomba isan-karazany fa velona foana iny avy eo ohatran'izay tsika tonga zao ny fotoana tokony apahana zany resaka fifanampiana sy fiakinana ny ivelany zany amin'izao fotoana iresantsika mihevitra hoe mety le izy satria marifo de marifo angeny ka zay mihitsy ny hoe ilayntsika malagasy miara tena hoe fampihavanana sy ny sotoavina malagasy ny fototra mila matanjaka mihitsy hoe io malagasy io le sotoavina malagasy io natao matanjaka vo afaka manao an'izay raha vo io misavorovoro atsika samy malagasy miady io tsy possible aza atao zay fa vo maika atsika very fa rehefa tonga efa manao ny asany zao ny FFKM efa mivahoaka malagasy rehetrarehetra any efa tonga saina daholo zany hoe io le base tsy maintsy mampiasa an'izay base ny hoe fototra amin'ny malagasy atao matanjaka io a tapahatsika amin'izay satria manana ny oentina ny arenatsika be io amin'izay azotsika atao anatin'ny volana vitsivitsy io de io amin'izay ny fongarina io amin'izay zany no vokaritsika hanohanana sy hampandrosoana ny toe-karena fa vola be tsy toko tsy foroanany ao ary tsy ampafiriny ny vola ao iomen'ny firenena ny velany reo ka tokony zany ny malagasy aloha de manohana mihitsy ny hamerenatsika ny hasy ny malagasy zany hoe tokony anao hoe surveille zany hoe sondage kely aloha zany hoe fakana hevitra ny vahoaka zany hoe inona marina moa le tena hoe soatoavina malagasy de io ny tsy maintsy averina aloha io tsy maintsy atao matanjaka tsara io miray hina malagasy de alefa amin'izay tonga amin'izay tena hoe rehefa matanjaka amin'izay afaka mitsanga mitongotra anankiroa manany ataontsika hoe confiance de eo amin'izay nanaovana anazy fa ny zava-misy io ny vahoaka malagasy olotsotra fa io koa ny malagasy zay atao hoe manam-pahalalana sy manam-pahaizana rehefa nijery ny dingana ny lalovanao mombamombanao dia tena marina ny tenin'ny zalam-panahorijany afaritra pitsile hoe fianaratsoa la klasy ary mampianatsanaka ny olona amin'ny faritra iny ohatra velona zany ianao zao zava-misy nefa tiandray an'le resako teo mantsy de anao zao koa sarisary raisiko ty fianaratsoa rehefa lahatra amin'ny faritany rehetra de nafarany na aloha farany fa manam-pahaizana de sangana izy manana maro tsy eto fa hatrany ivelany de hitarana zay de tozay koa ny zavatra hita eto Madagasikara zay le hoe fuite de cerveau eto amintsika na etsika raha vahoaka eto tanindrazana fa manam-pahaizantsika amin'ny toe-karena mbola marifo eto toerana anatin'ny demarageny mety tsy mbola voakarama ny malagasy amin'ny karama hanomezany vahiny azy any ivelany ary traiza ny faharesen-dahatra manam-pahaizana malagasy indrindra ireo mielipatrana ny ampitan-dranomasina amin'izany hoe fitiava-tanindrazana amin'izany hoe hanao zavatra ho an'ny Madagasikara satria rehefa tsy manao manam-pahaizana malagasy de mazava ho azy fa ny tetikasa isan-karazany sy ny projet no miazakazaka samy manao ny ataony samy manao zay mahafinaritra azy eto marina betsaka tokoa ny manam-pahaizana malagasy any ivelany ary amin'ny sehatrasy isan-karazany ataonao manam-pahaizana malagasy de miresaka am'zareo za hoe andaotsika iverina de efa zareo zany fa manana tantara ny sasany am'ireny zany efa mba nanao zavatra de voailika de ny sasany matatra ny iverina
satria tsy fantasy hoe inona ny zavatra hitranga rehefa miverina. Misy koa ireo tena tia tanindrazana, tena tia tanindrazana mihitsy ny vahoaka malagasy manam-pahaizana ny ivelana fa saingy hoe rehefa miverina eto zareo tsy omena ny toerana sahaza azy hono sy ny sasany. Betsaka ny teny tamiko hoe mandehana aloha ianao dia rehefa mety ny hitanay fa mety ny ataonao dia ho avy zay. Be dia be mihitsy zareo ny teny an'izay. Ka zay matsy ny olana hoe alefa atao sorona zany ianao zao dia raha mahita zany zao zareo ny ampitany hoe ohatray tena voailika sady tao anatin'ny lisitra. Midika zany a mety mihena ny risim-pon'ireo malagasy manam-pahaizana iverina tanindrazana. Mpaminany tsy masina tanina ve ny malagasy manam-pahaizana zany eto amintsika sa izy mihitsy mieritreritra hoe fivelomana ohatran'ny fivelomana rehetra ty dia vola aloha nareo dia avy nalohany tanindrazana. Ie, ny izy zany tsy hitan'zareo zay azon'zareo atao. Te hiverina zareo fa le politika eto amintsika zany sarotra anaovan-javatra. Le politika eto amintsika eto Madagasikara no fanaovana politika eto zany no tena manimba ny anisany anankiray tena hoe manasarotra ny fiverenan'ireo manam-pahaizana ny ivelany eto toerana. Dia marina mihitsy ny tena hoe nahazo email maro miteny hoe aza-kivo izy fa mbola afaka miverina tinga ianao izy dia toizanao ny fiainanao fa aza-kivo izy fa mitohy ihany ny fiainana. Ohatran'izany zany le email avoakan zareo eo hoe efa niteneninay ianao fa efa nitenenao fa tsy tafavoaka io ohatr'izany hoe le zavatra efa nieritreretiny zareo zany io trano io ohatrany hoe confirmation ny zavatra ainy zareo mihitsy izy. Sady efa maraparana ihany tsika fa milohan'ny amaranana tsy tafalatsaka tsy tafiditra tao anatin'le fifidianana filoham-pirenena ianao ve tsy mieritreritra mitandray anjarana fifidianana hafa fa mpandrosoana ifotony mieritreritinao zanaka-momandroso mbala vao ianao tsy mieritreritra ve ianao ilatsaka ohatra solom-bava-mahoaka na député any zany faritra mbalavao zany. Tsy afahako manatanteraka an'ireo programa lasa be dia be tiako atao ireo ka aleoko aloha aroso ireo satria ireo fa nandaniana andro vola sy ary fanasoavana ho Madagasikara ray manontolo ireo ka raha ohatra zaka hoe sombavam-bahoaka ny any amin'ny toerana distrika dia lasa ahoana zany zareo any Sambava na zareo any Dego ahoana zany zareo any Morondava dia tiako hoe tena hoe le fanasoavana zany ho any Madagasikara ray manontolo ary raha azoko atao raha misolo vavany malagasy ray manontolo zay ny tiako atao satria le zavatra tiako atao zany tsy ho an'ny faritra manokana fa ho any Madagasikara ray manontolo. Amarana ny fandarantsika Docteur Emara Solovangy betsaka ireo mety ny andrandra betsaka io nanoana betsaka ireo mety efa fanaretsaka tany amin'ny QG hatramin'izay nisany fanapahan-kevitra iny mety mangatsika tampoka mety kivy tampoka inona no mety afatra na teny azo ampitaina ho an zareo fanazavana eo anatrehana zao toetra raha misy zao. Zay zany mbola manaraka miezaka zany ny atafaverenana ao amin'ny listra satria tsy rariny tena tsy rariny mihitsy le zavatra natao ho an'ny tenanay teo ary mbola amin'ny resaka lalàna mbola misy zany hirika ahafahana miady amin'iny mbola eo koa ny firaisambe-pirenena mbola be dia be zany ny zavatra mbola ho ezana hatao zany mba hatafaverenana amin'ny lista mba hiverenany rariny sy ny hitsiny ka ny hafatra amin'ireo mpiaradia sy ny mpanohana dia aza-kifa homena ivaovao miandalana eny foana zany zareo satria ny tanjona zany dia ny afahantsika mampandroso ho an'ny Madagasikara ary rehefa hatomboka atsika io zany atoato zany hoe miandry ny tota-taratasy vitsivitsy fotsiny fa ny hafatra tiako apetraka dia tsy ho an'ireo mpanaradia fotsiny fa tiako apetraka malagasy rehetra ny fampandrosoana Madagasikara dia tokony ho andraikitry ny malagasy tsy rairay avy tsy vita ny fitondrana fotsiny io zay zany mba tiako hoe hatramin'izao rehefa mitety faritany mbola misy ny mialangalana misy ary ny olona mbola tsy mieritreritra hoe misy efeny any amin'ny fampandrosoana firenena ny andeha handatsahana vato zany hoe le élection zany mbola hitany ka miangavy zany malagasy rehetra mba hieritreritra hoe tompona ndraikitra amin'ny fampandrosoana Madagasikara isika tsirairay avy hatrany amin'ny zazakely ka hatrany amin'ny be antitra zany hoe na zavatra kely azy nataonao androany
dia efa zava-dehibe iny amin'ny fampandrosoana firenena ho an'ireny sy ny zaza ny trano any zany na ny fikolokoloanao tsara n'io zaza io andeha hianatra sy ny fampianaranao an'io zaza io fanaranao maso an'io zaza kely io a dia efa anisan'ny fampandrosoana firenena zay satria io no ho avin'ny firenena. Betsaka ny zavatra any mpampianatra na ny mpitsabo na ny miaramila tokony zany isan'andro a dia heritratra hoe inona ny azoko atao a hampandrosoana any firenena satria andraikitra tsika tsirairay avy zay raha tsika miarahina dia mihavana dia hitako fa hoe tena fa etapy ngezabe zany a eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ka izahay dia manana tetikasa isan-karazany ka raha misy ny olona manana traikefa amin'ny resaka hoe afaka zany miara-miasa aminay amin'io resaka herinaratra io amin'ny resaka le fanatsarana ny fambolena sy ny fanabeazana eo koa ny fahasalamana misy an'izay green revolution zay a tokony atomboka satria fa elabe no karakaray azy io a ka mety ho lany dady koa io atsoatsy raha mbola tsy ampiharina avy hatrany nefa io a tena tetikasa tsara dia tsara amin'ny fanatsarana ny vary eto amintsika ny malagasy manko mihinana vary ka mangataka tsika rehetrarehetra zany a hiara-hiomina hiara-hiasa amin'ny fampandrosoana Madagasikara dia irarina koa ny mpitondra fanjakana mba hanome lalana mba tsy hanelingela tsy hanao blocage ny filazantsika azy a an'ireo teratany malagasy te hampandroso an'ity firenena ty satria firenena tandrazana iarahana iombonana izy ity. Eny ary isorana be dehibe anao docteur Aimara Solovangy ny vahiny tato anatin'ny fandarana l'actualité tamin'ity alina ity tao anatin'izay dinidinika izay mino fa dia mbola isin'ny fotoana andalovanao ito indray amin'ny fotoana manaraka indray mba ahafahanao mametraka mandram-pionao ampijery antsika. Misaotra indrindra dia misaotra mametraka amin'ny veloma ho antsika rehetra mihaino. Tapitra ihany koa fandarana akasitrahana teknisianina akasitrahana ianareo rehetra izay manome varam-patana hatrany ny Madive mametraka amin'ny mandra-pitafa manaraka tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko.